Nagnino anareo tsy mifidy Roland Ratsiraka kanefa Roland Ratsiraka côtier? Zegny koa question. Amaliako question ty, haintsika jiaby ino raha mi-handicap Roland Ratsiraka. Ny feny Ravalomanana na ny feny parti-ny Ravalomanana zegny aviany za mivolagna Ravalomanana à droite à gauche, maro tamina maro aminareo eto na mijery karaha zegny. Politiquement parlant, pour le moment anareo koa mandiniky, azovy olo mahavita mi-défier, seule personne mahavita mi-défier Andry Rajoelina, seule personne tsy miasa amy patron-ny Andry Rajoelina, azovy. Seul olo andeha hitandatsika io, le seul mi-défier patron Andry Rajoelina, mi-défier Andry Rajoelina, mi-défier gouvernement français. Azovy olo araiky mahavita mi-défier zegny, politiquement parlant. Ke za zegny hamaly fagnontaniagna sasasasany nagnontanianareo za, za hiezaka hamaly amin'ny tokony hamaliako izy. Nisy araiky nivolagna hoe fa hoe fa za ni accuse hoe fa côtier tsisy base. Za tsary za nomoaly tandrignesanareo ndraiky live-naka igny, za tsy nivolagna hoe fa côtier tsisy base politique. Fa raha nivolaniko, za nivolagna côtier misy base politique tsy hita fondation nataondreo. Bien sûr que côtier maro olo manam-pahaizana, bien sûr que côtier maro olo mahay politique, mais seulement reo olo aby hitantsika volagnintsika volagninareo efa misy base tsy hita ady. Zegny raha nivolaniko hoe fa izy koa misy côtier ilatsaka amy fifidianana ty, za tsy contre, mais à condition côtier misy fondation, côtier nagnano fondation, zegny raha nivolaniko. Ke za tsy magnady olo tsy na tsy nahazo honogno raha nivolaniko nomoaly. Za tsy mivolagna fa côtier tsisy base politique, non, za tsy nivolagna zegny, fa za nivolagna izy koa misy côtier misy base politique hitandatsika, za tsy contre, mais à condition misy fondation. Azonareo zegny raha nivolaniko. Faharoe, nisy question koa tsy haiko sa madame zigny sa ramose ny nagnontany hoe fa nagnino anareo tsy mifidy Roland Ratsiraka kanefa Roland Ratsiraka côtier. Zegny koa question. Amaliako question ty, haintsika jiaby ino raha mi-handicap Roland Ratsiraka. C'est le passé de son père. Passé ny babany mi-handicap Roland Ratsiraka. Tsy hoe Roland Ratsiraka ratsy, mais le passé ny babany, babany na nisy mauvais passé, nisy mauvais souvenir nambelany amy Madagasikara. Ke io raha mi-handicap Roland Ratsiraka. Tsy hoe izy tsy mety tsy mety fidianana. Za tsy contre Roland Ratsiraka, mais atsika jiaby mahefa le passé ny papany Roland Ratsiraka mi-handicap le vote-nany, mi-handicap olo andeha hifidy izy. Zegny zegny valiny question amezako olo mivolagna hoe fa nagnino Roland Ratsiraka tsy fidiananareo alors que izy mba côtier. Atsika jiaby nahita, atsika jiaby maregny, atsika jiaby mahay. Mais Ratsiraka nivolagna ifoazanareo za izy koa un jour Madagasikara mivoatra. Ça, c'est une malédiction. Izy nipose malédiction dans en Madagascar. Izy koa izy tiany zanany isolo izy. Izy nagnamia bénédiction, izy nagnamia mode d'emploi, ivolagna hoe fa misy raha tsy vitako. Anareo ny anty ny handicap tout Madagascar fa za andeha. Fa za andeha enganie zanako agnano le ny raha tsy vitako. Là izy ny bénir tout Madagascar. Mais alohan'ny Ratsiraka nandeha izy nivolagna foazanareo za le jour que Madagascar hivoatra. Ça veut dire que il nous a posé une malédiction. Ke niany ty izy koa Roland Ratsiraka maro olo mipody afara parce que babany na nagnambela mauvais passé. Azafady. Zegny zegny amaliako le olo tsy histoire amaliako izy, fa za ty olo tia mikoragna karaha ty, za tsy maintsy michoc-choc. Avako fahatelo, fahatelo, bon, fa hainareo fa tsy maintsy misy valy borenginy, question borenginy. Za eto misy sasany volagna nagnino anao tsy milatsaka président. Ke za ndraikindraiky za misy olo magnontany za question zegny, za nivolagna: est-ce que mbola misy olo mandinika amy jeriny, est-ce que raha ataoko eto équivalent olo andeha hitandatsaka amin'ny élection présidentielle? Est-ce que za eto magnano propagande ninaka? Est-ce que za eto magnano propagande ninaka? Izy koa nareo magnapetraka question deux fois, za misy valiako fo anareo, parce que indraikindraiky tsao mipody amy jerinareo anareo magnano question karaha zegny. Fôtony miaraka misy olo mivolagna raha momba fanjakana io direct na ino anao tsy milatsaka président. Est-ce que za eto magnano propagande naka? Bon, iny fahatelo ny question. Fa efatra ny question, c'est légitime, c'est normal. Misy olo nivolagna hoe fa nagnino ma nini donia olony Ravalomanana ro tsy nitsangana nagnavotro nini donia. Normal nareo pose question zegny, mais seulement misy atsika misy idée reçue, misy raha fa agnatin'ny jerinareo fa saverinareo fa réel, fa saveritsika fa réel. Maro aminareo eto matoky fa za ny feny Ravalomanana na ny feny parti ny Ravalomanana zegny aviany za mivolagna Ravalomanana à droite, à gauche. Maro tamina, maro aminareo eto na mijery karaha zegny, fa hitanareo preuve zo io rehetry nini izy ne nini misy droit izy tia Ravalomanana, ça c'est droit nini. Ke ny anty hitanareo tsara fa nini juste tia Raval, izy tia Ravalomanana, fa tsy midika zegny izy ifeny Ravalomanana. Sa nona anareo nisy idée reçue. Ny anty hitanareo preuve nini izy zaraiky miady amy raha niadivany, tsisy olo namany eky à part izy koa tsy vahoaka. Anareo misy idée reçue mivolagna: ah, io olo Ravalomanana izy magnefa tragno, Ravalomanana magnefa tragnonany, patati patata. Ça, c'est les idées reçues. Problème tsika, surtout atsika côtière, maro raha agnatin'ny jeritsika saveritsika fa la vérité, saveritsika hoe la vérité izy io. Hitatsika preuve fa nini dunia tsy Ravalomanana mamelogno izy. Hitanareo tsara preuve fa izy koa Ravalomanana mamelogno izy, hitanareo fa Ravalomanana nitsangana. Fa io zegny nohony izy nitantagna Ravalomanana, sa ye anareo fa nandeha hoe izy o nifer Ravalomanana karaha ataonareo aminaka. Voilà, ke igny zegny problème igny zegny question tsiarotsiaroko. Ke izy koa misy question tsiaroko après za amaly, fa izy zegny le quatre questions mba tsiarotsiaroko. Ke ny sasany koa nivolagna hoe fa ya non nomaly nivolagna ro agnivonivony tany ny anty anao pour ro non alevanareo onogno raha volagniko. Za koa mivolagna eto, ny sasany nivolagna za namadiky palto. Ambarako anareo mazava, za tsy endriky namadiky palto. Politiquement parlant, za tsara namadiky palto azonareo tsao fo. Ny sasany nivolagna fa i français ivadiky. Non, za tsy endriky nivadiky fomba fandiniako amy politiky amin'ny olo atokisako. Za tsy endriky nivadiky même pas une seule fois, fa amin'ny olo toagnako hoe fa olo aminaka zegny matondra Madagasikara. Izy tsy avantage fo raha indesiny, misy aussi inconvenient, misy raha ratsy nataony oui, mais tsy raha midika zegny ke za koa olo igny politiquement parlant za mitantagna izy, za za hoe fa za pour izy direct agnatin'ny jerinareo fa avantage fo hitako, hitako koa raha ratsy tsy mety, hitako koa raha ratsy tsy mety. Ke ho avy za hivolagna. Ke raha raha mandalo amintsika zao io, problème mpanjakam-by, tsy haiko asa hainareo, asa volagniko tsara izy hoe mpanjakam-by, mpanjakam-by boka orange. Ireo zegny tamin'ny reo mbola nisy pouvoir, reo karaha aimant igny, ireo mipetaka eo vy jiaby navy. Mais raha nivolagniko taminareo ny moaly igny fa maro olo niôva toe-tsaigny, fa maro olo niôva toe-tsaigny, fa maro olo nalemy trôko, fa maro zô io vy jiaby nde ny sontogniny mpanjaka vy mpanjakam-by igny fa ny fa niala. C'est normal, c'est humain. Amy politique misy ny tia misy tsy tia, fa anao misy tia koa, misy droit koa anao maray tsy ho tia izy igny, fôtony raha nitadiavinao tsy nazonao. Za nomaly nivolagna hoe fa fifidianana ty nivadiky concours hoe izy ko attend côtier contre agnivonivon-tany, na tiantsika zegny na tsy tiantsika, c'est ça, c'est ça la réalité aujourd'hui, c'est ça la réalité aujourd'hui. Za nivolagna Siteny, ny sasany mivolagna hoe fa ah Siteny fa tsy orange, mais Siteny c'est jus d'orange. Azafady, izy koa Siteny fa tsy orange, Siteny reste un jus d'orange. Ke anareo niany ty nivolagna ah izy Siteny fa tsy orange, fa à partir an'izy jus d'orange, mba karakory ma angalatsika orange amizay, mba karakory magnadosoantsika orange. Fôtony problème tsika, problème tsika Madagasikara tabou, misy raha tsy mety volagniny. Atsika natao hoe misy démocratie alors que atsika mivivre amy dictature, atsika mivivre amy dictature, tsisy olo mahazo mivolagna, izy koa mivolagna fa gadraigna. Atsika io fo raha ivivetsika isan'andra. Maro aminareo, maro amintsika za hitanareo io, ne namako, izy koa fa za fa magnano live, izy koa reo mahavita misintoka za, za koa fa magnano live politique, izy koa reo mahavita misintoka za, ireo magnano. Karaha hoe fa za no magnano live, izy koa reo miaraka aminakahy, la famille-ndreo jiaby andeha gadraigna. Est-ce que hitanareo niveau ny mentalité tsika? Est-ce que hitanareo niveau ny mentalité tsika? Surtout atsika côtière. Hein? Za eto no magnano live, za eto mivolagna raha tiako volagnina, anareo miaraka aminakahy ndraiky mavozo fa ray aman-dreninareo andeha gadraigna. C'est un gros problème, hein? Ke non simplement atsika fa amy dictature, fa atsika mimotive dictature. Atsika mimotive dictature. Surtout atsika côtier. Atsika côtier. Fôtony za koa fa mivolagna atsika côtier, ça y est, ataonareo fa za tsy tia côtière. Non, c'est pas vrai. Indasa mandiniky raha volaniko. Tsy hoe za tsy tia, mais za mivolagna raha mandalo. Za tsy mivolagna raha mandalo en Chine, fôtony tsisy haiko raha mandalo en Chine. Mais raha mandalo amintsika ao, surtout à Diego, haiko raha mandalo, ne tsy 100%, mais mentalité tsika, ne à Madagascar, ne ambelagna ny Madagascar indesitsika. Indesitsika. Ke réalité ntsika zao io, raha ivivetsika, hoe fa Siteny efa efa tsy orange, mais izy koa izy koa Siteny tsy orange fa izy jus d'orange, mbe karakory magnadosoanareo orange agnatiny? Siteny ndraiky Andry Rajoelina patron ndreo araiky, c'est tout, patron ndreo araiky. Ah, misy sasany volagna za nivadiky za tsary Siteny même pas une fois, za niaraka nahita Siteny andeha andeha hitandatsika. président direct, volaniko, ça y est, Madagasikara foutu. Hitanareo tamy 2018, amina amy maro aminareo nagnaraka za mbola eto tamy 2018 zany, volagna izy koa Andry Rajoelina fidiananareo negnina natao atsika io, tsisy bebe negniny 5 taogno fo negniny. Karakory karakory negnina tsa atsika tsary tsy nanegniny ambaka zo io. Raha nitondra tary Zafalibera, nitondra Ravalomanana, nitondra fa olo nitondra nampanegniny Malagasy fa Andry Rajoelina zegny tsy tianareo volagniny. Et pourtant c'est la vérité, c'est la vérité. Tsisy raha tsy manara-penitra tsy ma, mais au final tsy manara-penitra fa manara-paty, manara-paty zay raha fa nivolaniko aminareo retry fa ela. Manara-penitra, manara-penitra volagninareo, ça jamais été manara-penitra, c'est manara-paty. Tout finit par la mort. Anao koa tsy ma anao koa tsy magnano raha tiany orange, anao koa tsy migadra, anao maty, c'est tout. Parce que anaro atsika nino namezandreo arme mampavozo atsika, mavozo lalandava, mavozo lalandava. Ah, zay mavozo ivolagna, ah, zay mavozo, c'est normal io. Fa raha hanigny namezandreo atsika en première vozo, c'est normal ke io arme andeha iadivandreo atsika vozo ke raha nivolaniko hoe fa ah, merina, ah, côtière sasany volagna hoe fa za raciste, oh, tribaliste. Et tribaliste mi-existe pour de vrai amitsika ao, mi-existe pour de vrai, racisme mi-existe pour de vrai amitsika ao. Mais seulement atsika madiniky fa nahazo hoe fa non, raha ty tsy ampandroso fiainana karaha ataoko, karaha atao anareo, anareo madiniky, atsika madiniky, anareo madiniky, atsika jiaby ty, nay merina, nay côtière, atsika jiaby mifampitrotro, nay a Madagasikara, nay aty. Sa atsika madiniky, ça c'est atsika madiniky. Fa izy koa avy le la réalité ny ro maventy, le racisme s'impose à Madagascar. La réalité hitatsika zo io oka azava amintsika resaka pouvoir io. Azafady, za ipody ivolagna raha hitanareo sujet tabou. Pouvoir any Madagasikara io, merina tsendriky ny any ty ro agnambela le pouvoir io amy côtière. Ça c'est la réalité, na tiatsika zegny na tsy tiatsika io, tsisy handra pour le moment. Tsendriky hita tsitsiko zo io fa merina agnambela pouvoir. Ils vont tout faire, non simplement ils vont tout faire et ils ont tout fait. Izy koa ny étudier politique io ro ny étudier. Fa la vérité, c'est quoi? Une vérité, ça c'est la réalité. Pouvoir io tsy ambelany merina koa io, tsy ambelana merina amy tana amy tagnany côtière koa, tsisy andra. Ça c'est la réalité. Mais la vérité, c'est quoi? La vérité, c'est que pouvoir io, ils abusent. Voilà une centralisation ro nivadiky le pouvoir, nivadiky abus de pouvoir. Ça c'est la vérité. Ne tiana agnivony tanàna zegny, ne tsy tiana agnivony tanàna le, c'est comme ça. Ireo ny non simplement etsika fa pouvoir io tsy ambelandreo. Mais seulement la vérité, c'est qu'ils abusent de ce pouvoir. Tany jiaby, chef-chefny administration jiaby azo fa ireo. Ça c'est abusé, ça c'est abusé, c'est imposé et c'est abusé. Et ça c'est la vérité. Izy koa tsika côtière namezany merina place, ça c'est malheureux qu'on on pense comme ça. Malahelo, mampalahelo le fandiniagna, mais c'est comme ça, c'est la vérité. Izy koa atsika côtier nahazo place, nahazo place amy gouvernement, nahazo place agnabognabo, il faut d'abord que atsika tsenika ampianarindreo karakory mitrahira. Et la, zahavanareo la plupart ny côtière Nahazo place agnabo am gouvernement c'est les traitres de Madagascar c'est les traitres de cotière en commençant par premier ministre anareo io. Est ce que hitanareo normal atsika misy premier ministre cotier atsika ka karaha zaza orphelin? Atsika karaha olo orphelin oui izy koa cotière te ahazo place misy condition à condition ireo misy saigny mi-trahir namandreo zavanareo à un moment misy député zay tiako à un moment tandrignesa tsara à un moment député Jack un moment saveriko izy député vraiment solombavany vahoakany ça va saveriko mais namadiany t-shirt nany un jour volaniko non c'est mission impossible que un jour côtière ahazo place ke tsy trahira namany azafady zegny toetritsika Zegny toetritsika, atsika côtière koa nahazo place am gouvernement izy koa namiagna place atsika tsara hoe nahazo amiagna fôtony le réalité ty pouvoir pouvoir ty pouvoir ny merina na tiatsika zegny na tsy tiatsika mais seulement il faut juste que on a on brise ce tabou. Il faut ka tsika mahay hoe fa NF i pouvoir ty tsy ambelanareo mais seulement zay agnambila au moins raha mety mampatsaratsara tanananay mais problème le abus de pouvoir an'ny merina c'est quoi? Toutes les postes poste jiaby tsaratsara jiaby poste jiaby tsaratsara jiaby en hauteur premier fa ireo tsendriky anao koa te hagnano deuxième na troisième place à condition anao mita mahay mi-trahir namanao c'est ça mais ça tsy tianareo hivolagnina et pourtant c'est la vérité. Pourtant c'est la vérité. Aia ma côtière tsisy manam-pahaizana, ça c'est pas vrai. Maro côtière mahay, même tantaran'i Madagascar mahay karakory hampandroso le le tanàna mais seulement misy barrage. Le misy barrage fôtony namany fa misy place tokony mampandroso izy igny mihitsy mi denonce olo. Igny mihitsy mi denonce izy attention fa nama namako ry dangereux e. Ino raha ataonareo aminakahy eto? Anareo ma anareo ndraiky nahita fa ireo agnivon'ny tany eo magnasasa za eto? Non. Anareo no magnasasa za. Anareo côtière. Anareo namako magnasasa za eto. Misy anareo magnano compte fake nefa anareo miaraka aminakahy tous les jours. Anareo mandeha magnano compte fake juste pour m'insulter. Après, mba karakory ma atsika hitady la justice dans l'injustice. Mba karakory ataontsika hitady raha marigny atsika nefa magnano raha tsy marigny. C'est pas normal. On peut pas chercher une justice dans l'injustice. Ils ne viennent à Nivuntan, ils ont la, leur justice. Fotony reo miray hina. Reo miray hina. Reo mahay miady. Reo mahay magnano sacrifice. Reo koa misy raha tiandreo volagniny reo. Mais atsika tsy mahay magnangala exemple. Atsika tsary nangala nagnano exemple, mangala exemple nin'olo ary raha mampandroso olo ary nalaintsika exemple jamais. Atsika tsary tsy mangala exemple ny la chute. Exemple alaintsika toujours exemple mampa chute mampalavo namantsika c'est tout. Zegny atsika niany ty na tiantsika na tsy tiantsika pouvoir ty io tsisy andra agnambilany agnivontany io amy tagnantsika. Nareo mivolagna siteny ry amy jerinakaha. Izy koa Siteny un jour nivadiky président, za magnambara anareo, izy koa izy mi-dure 2 ans, pody alaindreo le pouvoir, Andry Rajoelina io tsy maintsy mipody, hitanareo raha nandalo tamin'ny Ratsiraka ndraiky Zafalibera, à un moment tellement olo fa empaka Ratsiraka, Ny céder Ratsiraka hoe fa ok, alevanareo Zafy Albert. Zafy Albert, mais Zafy Albert ny combien de temps izy ny nitondra? 2 ans. Tsy ny démission izy. Izy ny démission azovy nipody. Tsy mbola Ratsiraka fo. Andeha ampoditsika re raha ty. Io anareo koa mifidy Siteny, volaniko. Anareo mifidy Andry Rajoelina. Fôtony Siteny koa mipetraka amy place eo. Anareo et franchement izy koa izy mipetraka amy place io, izy midira 2 ans juste amody vavanareo, juste amody vavatsika, parce que Siteny, c'est un jus d'orange. Zegny ampodiko eto. Siteny, c'est un jus d'orange. Ça veut dire ny base-nany tsy maintsy orange. Izy koa Siteny tianareo, allons-y. Fidiananareo Siteny. Za magnambaranareo, Siteny au bout de 2 ans io midémissionne. Andry Rajoelina mimpody io parce que ça va être une obligation. Io amindraiky atsika inatay aminamany volagnindreo zegny. Fôtony olo io saverinareo nandeha igny tsy nandeha, mbola nimpody fo. Ça va être ça. Ça va être la vengeance. Avako aby. Ça va être la vengeance. Ke za, politiquement parlant, zegny volaniko fa za tseniky niova fomba fandiniako. Politiquement parlant, pour le moment, anareo koa mandiniky. Azovy olo mavita midéfier. Seule personne mavita midéfier Andry Rajoelina. Seule personne tsy miasa amy patron Andry Rajoelina. Azovy. Seul olo andeha hitandatsika io. Le seul midéfier patron Andry Rajoelina. Midéfier Andry Rajoelina. Midéfier gouvernement français. Azovy olo araiky mavita midéfier zegny. Politiquement parlant. Tsy niany ty fa tsaratsy depuis olo araiky fo. Zegny antony nivolaniko hoe fa politiquement parlant, Ravalomanana za tseniky niova. Ndray hoe fa ah, anao nivolagna anao tsy tia merina, nefa anao mivolagna fa politiquement parlant Ravalomanana olo atokisanao. Ravalomanana, problème Ravalomanana hitanareo le abus de pouvoir zegny problème nao Ravalomanana, le abus de pouvoir. Pourtant tamin'andra Ravalomanana, il fallait que l'ordre s'installe. Olona vita nagnano ordre ny Madagasikara tamy président jiaby tao mbola Ravalomanana fo. Olona vita nagnano ordre, nagnano ordre. Atsika mivivre en danger depuis Ravalomanana niala. On est en danger partout. Aiko zegny tsy tianareo volagniny, pourtant zegny raha niaignatsika. Olo araiky ny défier la France, olo araiky ny défier patrony Andry Rajoelina, c'était Ravalomanana. Rehetra za rehetra l'indépendance Madagascar en 2008 hoe en voie de développement en 2008. Tamin'ny andra io, 2008 ou 2009, tamin'ny andra io za magnambaranareo taty président en France taty Sarkozy, dans les années 2008 2009, izy koa pays d'Afrique en voie de développement, izy koa tsy la guerre, coup d'état. Hitanareo le problème maro amitsika zegny mahita fa tsy mizaha, mahita fa tsy mizaha. Zegny volaniko reto Madagascar. Madagascar, pour la première fois en 2008 2009, mondialement Madagascar était en voie de développement. Nina aviana atsika en voie de développement, c'était le atsika nisy président navita ny défier la France, navita nagnano ordre ta Madagascar. Mais ça tsy tiany Sarkozy tamin'andra io. Izy koa volaniko taminareo rano robatiny Sarkozy igny tany Afrique tamy les années 2008 2009, tsisy ambika zay, tsisy ambika zay. Iny raha nahazo iry Kadafi regny, iny raha nahazo atsika en voie de développement. Olo tamy toeragna io mihitsy natao coup d'état, mais atsika tamizigny ravoravo oe nafaka Ravalomanana e. Alors désordre Madagascar, tsary tsary ny vivre amy désordre eky jusqu'à ny anty. vivre amy désordre rehetra zegny eky. Mais za nivolagna, tsy possible tanàna atsika io, tanàna, tanàna masiny io, tanàna sacré. Tsy possible un traître, tsy possible un traître peut régner. Il y a des limites. Ça, c'est message amin'Andry Rajoelina i hainy tsara. Tsy possible un traître pouvait régner éternellement à Madagascar. C'est une terre sacrée. Fôtony Andry Rajoelina tsy nitrahira seul juste Ravalomanana. Andry Rajoelina nitrahira tout Madagascar. La preuve, tsy Andry Rajoelina ino raha nivolagninay: Madagasikara fa tsisy tompiny, azovy mandafy Madagasikara. Tsy Andry Rajoelina. Et c'est son jus d'orange, jus d'orange nano andeha agnapody raha jiaby nalafiny. C'est ça. Atokisanareo, atokisanareo, atokisanareo fa jus d'orange io andeha agnapody raha jiaby nalafiny. Andry Rajoelina, Andry Rajoelina, c'est un businessman, pas pour le Madagascar, mais contre Madagascar. Ah, viavy ty tia mivolagna raha e, fa zegny raha nde raha andeha agnasasainareo za. Mais c'est la vérité et c'est la réalité. Mais problème, les abus de pouvoir aty tokony travailler nareo merina, parce que ça, on n'a pas le choix. Zay tsy namezanareo choix pour le moment. Zay tsy choix, parce que zay tsy miray ina, zay tsy miray ina, c'est normal. Tsy endriky misy choix zay zao, à part que miaccepte merina. On n'a pas le choix. Mais amin'ny amy raha tsisy choix atsika, atsika tokony mivolagna ino ireo io. Ok, on n'a pas le choix, mais il faut quand même abus de pouvoir aty mba ataondreo molo molo, mba ajanondreo hely. Atsika tsy choix, volaniko aminareo, atsika tsy choix, atsika tsy amaizandreo choix, ary tsika tsy endriky amaizandreo, pas pour le moment. Karakory atao? Et pourtant il faut bien voter, pourtant faut bien voter. Mais izy koa za, politiquement parlant, volaniko aminareo zegny, malgré fa haiko fôtony tanàna io tsy ho vitan'ny président za raiky fo io, tsy ho vitan'izy araiky fo. Mais seulement, mais il faut aussi qu'il travaille, toutes les personnes, olo jiaby miaraka aminany magnano abus de pouvoir. Mais misy koa raha ne atsika mila atsika nagnamia kobe olo mamango atsika ny anty raha tsirika iny nagnano dégâts. Attention, raha tsirika nagnano dégâts maventy, za magnambara anareo izy nagnano dégâts zegny tamin'ny andrany Ravalomanana. Maro dégâts ny raha tsirika. Atsika zatra ratsy hitanareo ma tamin'ny andrany raha tsirika. Anao sixième, anao mavita mitana poste amy la mairie ary sixième, cinquième, anao miasa amy la mairie ary mitana poste. Ça, c'est andrany raha tsirika. Anao koa fa mahay olo, corruption à gogo. C'était ça que Ravalomanana ny brisé zigny. Maro tamitsika tamizigny foutu.